Formula Manutawano Almanac. Efatra ambin'ny folo mars, Natasha Andriantefy. Efatra ambin'ny folo mars, valo amby fitopolo sy sivinjato sy arivo. Nahaterahan'i Natasha Andriantefy, mpilalao tennis matihanina, monina ny Frantsa. Teto Madagasikara no nanomboan'i Natasha Andriantefy ny lalaon'ny tennis tany amin'ny fiandohan'ny taona sivifolo sy sivinjato sy arivo tany omany, tao anatin'ny lalaon'ny nosy. Nankany Frantsa izy avy eo nanohy ny fiofanana sy ny lalao tamin'ireo ekipa nanana ny lazany. Raha eo amin'ny larana maneratany dia eo amin'ny fahasivy ambin'ny folo amin'nyzato no misy azy. Ho an'ny kontinanta afrikana dia Natasha Andriantefy no mpilalao tenisy vehivavy manana anaram-boninahitra maro indrindra. Rehefa nijanona tamin'ny lalao tenisy Natasha Andriantefy dia miomana ho ny ho talenta teknika ambony eo amin'izany sehatra izany. Izy irery ihany no afrikana nahazo fiofanana ho talenta teknika io araka ny safidy nataon'ny Fédération Française de Tennis FFT. Naharitra heritaona ny fiofanana narahan'i Natasha Andriantefy ary notendren'ny Fédération Internationale de Tennis FIT hiasa aty amin'ny faritra Afrika Atsinanana. Talohany io anefa dia efa mpanazatra tao amin'ny tennis club Jean Bourtre à Courbevoie, France ny tenany. Efatra amby roapolo mars, telo amby enimpolo sy sivinjato sy arivo, niverina avy any Paris ny filoha Philbert Tsiranana. Fionana tamin'ireo mpitondra fanjakana tany Frantsa no antondihany taorian'ny nanatrehany ny konferansa tao Ouagadougou. Alimanaka dia niarahanao tamin'ny formula.